menatra tanteraka mihitsy ny ekipan'ny PSG manapavitany ilay lalao tamin'ny omaly ho fezintsika kely ao anatin'ny famitinana izay resaka ihany koa itsika ny ekipa anisan'ny tena songadina indrindra atao anatin'izay Champions League anankidimy insesy izay ary zay dino akory ireo match manaraka miandratsika ho amin'ny fiakarana amin'ny ampahivadalana amin'ny Champions League arabaina ianareo zay tratran'ity androany ity ary manaraka ity fandarana ity ndao avy hatrantsika dia iantsampy ao anatin'ny vokadalao omaly alardia nahitantsika ny marka valo rombe folo valo amby telopolo ary ny dimapolo zay ny andiam fa 7.7 sy arivo ho an'ny 450 raha toa kosa ny andiam fa 7.7 sy valonjato ho an'ny 535 mitondra ny marka efatra enina raika amby folo valo amby folo ary ny roa amby roapolo tafiakatra hatramin'ny 56 942 920 ariary ny totona miaranao ho an'ny 535 raha toa kosa ny 20 millions d'ariary ho an'ny 450 www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvoul, Orange Money, Airtel Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Andao vertsika tsy misy instru hahenona azy Ok are. Banco bleu anao no mitahaka mitovy bleu tsara ny feonao. Ya voray. Banco rose, jaune, vert, nareo manampy de ny fetisy manao cœur. Ok, ataontsika an'izay. Anareo Hey, sambatra izy niomba fiainandrazambolide mety tsara. Presto Bet, ny fianakavimbendreo karatra kikisana ny tonga eto amin'ny Bet261. Presto Bet, miandry anao ireo tapakila mahazo. Hey, sambatra izy Mahazo, sambatra. zavatra tiana entana dia manao inonareo rapitso amin'ny folo rasy fefany alina amin'ny folo rasy fefany alina mihitsy rapitso fa raha tsy misy ataonareo na mbola tsy matory dia ndao iaraka hitady vola iaraka aminay iarahanaraka ty course angeniny ity tsika iadivana ny amboany Williams eo ambony atelier mirefy 10.4 metatra misy mpiazakazaka 1.10 ary fasika ny tora-pasika ny piste amin'ny fotoana io raha ohatra tianareo dia iara hitady ny 5 tonga voalohany tsika iza reny mety ho tsaratsara ny heverinao base aloha dia ny 8 Erika Fin ny 6 Langweng mety ho tsara chance ny 9 Gubelini 7 Alexandre Bivard ny 3 Marie everina hitondra ainga avao amin'ny fotoana io ny 4 d'Alessandro 1 André Alami ary ny 15 Guillaume Martin ohatra ny staff kosa aloha ny 2 Route 13 Francouvry ary ny 12 Mathieu Mautier fanotena tsara ary anana ny fanantenana ny 8 Erika Fin 6 Langeng ary ny 4 d'Alessandro numéro 6 io zao ny anisana nahitahitra ny fotsika io mahazo ny coup de cœur izy Lagweg reto zany ny eritreretanay rehefa nieritreritra lala zay dia reto ny eritreretanao tonga voalohany ianareo koa afaka miketrika 8 de 11 de 6 de 4 de 10 mahazo tomy lalao fa amina tapitrisa maro de maro no azonareo raha ohatra hitanareo ny Quinte Plus ny Bet261 misy ilay atao hoe gagner plus ao amin'ny Sportybet ny Bet261 raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety hitombo hatramin'ny 25% bezon vola ho azonao ireo matcha rehetra ireo nefa dia tokony manana koty mihoatra na mitovy amin'ny 1,20 tadio fa arivo ariary dia ahafahanao milalao amin'ny Sportybet nefa mety azonao vola hatramin'ny 10 tapitrisa ariary sambatra izy mahazo sambatra ery
Tamin'ny lalao mandroso dia naresarainy ohatra ry zareo PSG maliny tanterana ny lalao miverina. Mbola naresarainy ohatra ihany izy teo am-pialatsasatra. Zany hoe efa nanatoko tanteraka izy ireo satria manana tombony zany raha cumulé na score hateo amin'ny première mi-temps dia mitondra ny rono ohatra be zao izy. Fa tamin'ny fizaram-potoana faharoa kosa 10 minitra fotsiny ihany 10 minitra dia ampy ho an'ny Karim Benzema izay lasa superstar an'i Real de Madrid nanamotsanana ary nanalana baraka tanteraka any ekipany PSG. Tamin'ny 20 minitra aloha dia nanao erreur mihitsy i Donnarumma nisangisangy tao anatin'ny but ary teo nitsariany Benzema ny baolina nampidirany voalohany. Teo amin'ny minitra raika amby 20 ihany koa dia nafaty hatrany Benzema doublé izy nanomboka teo ary tamin'ny fahatelo erreur défensive any Marquinhos izay napiditra tao anatin'ny axe ary nidakany Benzema fotsiny. 10 minitra fotsiny ihany dia tafiakatra indray zany ny ekipan'ny Real de Madrid. Raha tena zoina, raha tena jerevana dia ny mentalité ny resaka état d'esprit mihitsy no tsy ampy ho an'ireto ekipan'ny ry zareo PSG reto. Tezitra tanteraka moa i Nasser hatreto izay tompon'ity kluba anankiray ity satria anisany nandaniana vola betsaka indrindra tamin'ity taona ity ary hatramin'izay mbola ity kluba ity nandaniana vola betsaka indrindra tamin'ny resaka recrutement ana mpilalao kanefa dia izao nandamoka izao satria hatramin'izao mbola tsy nahazo mihitsy ny Ligue des Champions ny PSG indrisy nefa dia tapitra hatreto amin'ny ampavalondalana ireto milliard d'euros reto zany rehefa totalina ny vola rehetrarehetra investi ao anatin'izay ekipan'ny PSG izay. Tafiakatra ihany koa City ohatrany ohatra ny sarana tamin'ny Sporting Omalia dia ireo ekipa tafakatra zany Bayern de Munich, Liverpool, City ary Real de Madrid. Irahantsika amin'ny 15 ny volana amin'ny talata ho avy zao 15 volana martsa ny lalao miverina ihany koa iarahana amin'ireo ekipa sasany hafa ireo. Araka zany dia Karim Benzema zany no laharana fahatelo napiditra baolina betsaka indrindra ao amin'ny Real de Madrid ao aoriana Cristiano Ronaldo sy Raoul. Rapitso manana lalao indray sika ry zareo tsy haiko ahoana fahitanao an'ity atao hoe tsara ihany ity lalao ity tsara ihany koa tia atolotra ao anareo. Atletico Madrid sy Gadis ifandona ao amin'ny La Liga makany Atletico ary Los Lille koa ifanandrina amin'ny Saint-Etienne manana cote 2.00 isika zany hoe avy roeny lela volanareo izay milalao amin'ireo match ireo azo antoka hoe samy aresy na Atletico na Los Lille. L'autobet devanolotra mantsika ny multitirage comme 1,4/50. Fa ino zany? Fisariana maromaro zany hoe itombo bebe kokoa zany ny vitana. mazava ho azy indimy isan'andro ny fisariana amin'ny 20, amin'ny 2, amin'ny 3, amin'ny 5 ary amin'ny 7 ora hariva. Ny fisariana ny Combi Canal 5/35 kosa dia arahinao amin'ny 10 ora latsaka fefantolakandro. Afa ihany en bet 261. Tara marika efatra fotsiny dia efa manova ny fiainanao. L'autobet mihodina ny vitana. Bet 261. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Mety efa ianareo avy efa mibidy fitianay teny ilay lalao vaovao tsona hoe Africa Million izay lalao vaovao indray izy io hianatra tsikelikely eny isika ho atoranareo tao ny fomba filalaovana izany ho avy ihany koa ny fisariana fa ankehitriny aloha dia ny L'autobet no iarahantsika amin'ity an'io ity fa tara avy hatrany ary revoka dalao niaraka tamin'ny police des jeux tamin'ny 12 ora maraina dia nahitana ny 49 47 18 14 ireo tafiakatra tamin'ny ray kosa 48 1 24 6 ireo voatsapaka tamin'ny telo ry zareo 6 36 40 50 aliny tamin'ny 10 ora hariva 42 41 18 28 zao tsika dia anaraka ny 535 izay nahitana ny tarehimarika 25 34 23 17 11 voasarika tao anatin'ny vata fisarian'ny powerball ho an'ny anio ny
34 13 22 67 51 Arlay-Bolimena 10. Zay ihany koa no ela tokola ela zay tsy maintsy niasa satria nazahoana ny atody ongotrehana kanarina elatra ary elatra hitondranareo any amin'ny fandrotsorotsiana ny fandriana sy ny fialan-tsasatra any mirary anareo mba hanana ny takariva mahafinaritra rapitso indray tsika ho an'ny fotoana manaraka ary.